Fomba fanaovana Oudou. Tonga ao androany mba hiarahantsika mianatra ahoana ny fanaovana Oudou. Alohana hanaovana Oudou anefa dia tsy maintsy mahatsiaro an'i Allah tsy toa isika ka miteny hoe Bismillah. Avy eo manasa tanana tsara intelo isika ka tokony hahazo rano tsara avokoa ny anelanelan'ireo rantsan-tanana tahaka izao. Avy eo manotsam-bava isika ka atao intelo izany, izay madomadoa ny fiantsoana izany. Ary ampidirina rano ny orona avy eo avoaka ka atao intelo koa izany, ary izany no antsoina hoe al-istinshak sy al-istinthar. Avy eo sasana intelo ny tarehy manontolo ka tokony ho azo ny rano avokoa ny tarehy manontolo manomboka any amin'ny sofina ankavanana hatrany ankavia ary avy eo ambonin'ny handrina ka hatrany amin'ny saoka. Avy eo sasantsika intelo ny tanana manomboka eo amin'ny ratsan-tanana ka hatrany amin'ny kiho, ka atomboka amin'ny ankavanana avy eo ny ankavia. Avy eo safohina indray mandeha ny loha iray manontolo ka atomboka eo anolohana mankany amin'ny hato, avy eo avy any amin'ny hatoka mankany aloha tahaka an'izao hitanareo izao. Na koa safoina avy any aloha mankany afara ihany raha matevina ny volo. Avy eo safoina avy amin'ilay rano ny safoina ny loha teo ny sofina roa anatiny sy ivelany ka atao indray mandeha fotsiny izany. Avy eo mandeha manasa tsara ny tongotra roa isika ka hatrany amin'ny kitro, ka atao intelo izany, atomboka amin'ny tongotra ankavanana avy eo ny ankavia.